ia mipetrapetraka kely eto fa somary valabalaka ny avanareo fa mafimafy kely ny asa androany le rythme fizika eo ihany fa lay fampiasana ny saina sy ny fampirimana ny fo averiko tsara ny fampiasana ny saina fa ny fampirimana ny fo tsy moramora ny manao ny équilibre io amin'ny entretien pastoral satria mantsy ianao raha vao mandeha amin'ny fo mandray olona zay manana problema dia lasa influencer n'ilay olona zay mety afaka mody manao mampalahelohelo kely eo izy dia tsy lucide intsony ianao amin'ny fiainoana azy tsy manana recul ary tsy objectif fa lasa subjectif dia olalaovan'ny olona ianao tranga tandroany zay asa ary tiako aka izarana traikefa amintsika mpiara-miasa indrindra ny fiangonana any Madagasikara za dia ao anatina commission anankiray izay manaramaso zay tsy manaramaso fa mandray ny fitarainan'ny kristianina eo amin'ny sehatra nasionaly raha sanatriavina ka misy kristianina mpivavaka anankiray tratra ny atao hoe fanararaotana ataon'ny mpitondra fiangonana izany hoe zay zany misy instance nationale napetraky ny foibe ny fiangonanay mandray ny fitaraina ny mpino eraky ny ty Belzika ray manontolo ty raha ohatra ka misy fanararaotana atao azy fanararaotana ranofo fanararaotana rabola ary manipulation psychologique misy zany na koa violence psychologique dia ireny olona reny afaka mametraka fitarainana ty aminay eo amin'ny hoe jerena ny lafiny déontologique sy indraindray mety tonga hatrany amin'ny resaka fametrahana fitoriana amin'ny fitsarana mihitsy aza raha toka hita fa misy zavatra miopefy araky lalàna tsy ampy fotsiny le hoe dia mampahery anareo mivavaka ho anareo fa ny accompagnement pastoral tompoko dia tsy maintsy any amin'ny zavatra concret ao ny accompagnement psychologique raha ilaina zany orienté izy any psychiatre satria misy olona tena potika mihitsy noho ny abus ataon'ny pasteur na ny mpitondra fiangonana tena misy zany ary zahay tsy mahazo manao solidarité pastorale mihitsy amin'izay fotoana izay rehefa hita aoriana ny famotorana fa tena nisy ilay fanararaotana tsisy sentiment io zany donc eo indrindra ny masarotra an'le asa satria mila concentré tsara ianao mila miaino tsara leo la ary fatarina koa ny background tsy maintsy manadiady ianao à gauche à droite dia zay ny tena hitako hoe namizaka anah androany satria tsy mora no migérer an'izany zavatra zany fa ny tiako atongavana dia ty hoe ho antsika any Madagasikara tsy iray tsy roa tsy telo fa betsaka ny olona mitaraina aty aminay ihany koa amin'ny alalan'ny MP mangatabavaka ny amin'ny atao hoe fanararaotana ataon'ny mpitondra fiangonana indraindray amin'ireo kristianina ireo satria ny problème matetika dia hain'ny olona le hoe fantatry olona le cible fragile le vulnérable dia ararotin'ny olona eo no tiako mba hisarenany saintsika izay manana andraikitra eo anivon'ny fiangonana any Madagasikara hoe mila tsangana io service io izay miainy ondry tsy ara-panahy ihany fa mandray ny fitarainany koa raha toka misy zavatra zay tokony hanampiana azy anatin'izany zavatra zany tena miteny aminareo fa manampy be dibe satria farafaratsiny na ataontsika hoe naratra le olona voadona mafy le olona dia mba tsy hariny miaraka amin'ilay filazantsara miaraka amin'ilay le olona nanao abus taminy ilay filazantsara satria catastrophique désastre be mihitsy ny impact ino amin'ny olona rehefa aveo satria tsy teherika fiangonana tsony izy mba tsy lazako hoe tsy teherika an'Andriamanitra itsony catastrophique sady misy fampitena psychiatrique psychologique miara-panahy moa tsy lazaina tsony zay mba fizarana kely kanefa tsy kely zany fangezabe hoe tsara ny anana ny rafitry ny fiangonana rehetra matetika moa rehefa ohatra nytony hoe fitsaram-piangonana dia miandany sy mitongilana foana any amin'ireo mpiasam-piangonana fa mila jerena ireo ondry eo ambany fiahintsika zay tratry ny fanararaotana mila commission indépendante zany ary objectif
zay zany no mba fangatahana ateny atsipiany any aminareo zay mety manana andraikitra eo anivon'ny fiangonana hoe mba jereo ireo ondrin'Andriamanitra fa tena misy tratrany zany atao hoe abus zany, abus d'autorité, abus de notoriété, abus de pouvoir moral, dia tonga hatrany amin'ny manipulation psychologique mazava ho azy azahoana ny fananany sy ny misy ny fanararaotana amin'ny lafiny maro samihafa fa zay tsy ho tany saitsika eto akory fa fantatrareo loatra zany. Nanay zao dia misy hatraminy hoe rehefa misy ka hita fa tena mitombona le fanararaotana dia tsy mahazo mametraka an'iny fotsiny hoe ao fa dia apetraka ao iny fa tsy maintsy mitohy hatrany amin'ny resaka plainte judiciaire rehefa tena hita fa mitombona le izy. Tianao tenenina aminareo dia hoe tsy resaka vavaka fotsiny accompagnement fotsiny fa tena miépauler an'le olona sur le plan psychologique ary pourquoi pas administratif koa raha ilaina zany. Zay ary fa dia mirary soatsika rehetra samy hita ain'Andriamanitra tompoko.